Bon, za moa niteny tamin'iny hoe sokafy ny fonareo tsy hainareo manokatra anazy hoa satria tsy mahazatra antsika izy. Fa androany indray aho hiteny hoe henoy tsara ity zavatra resahako ity fa resaka terre à terre be aho. Haka verset aho juste pour prouver hoe biblique le izy. Fa hiresaka terre à terre be androany. Donc tsy mila sokafanao ny fonao na dia sokafana aza fa henoy tsara fa hikitika zavatra anakiray ao anatinao aho, hanambara zavatra anakiray ampiasainao isan'andro depuis ianao teraka nanomboka adolescent jusqu'à zao fa tsy hainao manavaka an'le izy. Ary ianao piégé, emprisonné dans ton âme, migadra ny olona anakiray anaty âme. Ny fanandevozana ry havanao amin'ny Tompo efa niova. Taloha izy afera ny couleur, olona mainty lasa andevo. Fa raha ohatra ka zohinareo tantara, ty zao tsy, ty zao tsy tsy henonareo any an-lekôly any. Tena fandehan'ny fanandevozana io nge ny olona fotsy hoditra no nandevozin'ny mainty voalohany e! Dia rehefa rehefa avy eo nihamaro rehefa nihamaro ny fotsy tamin'izay, niverina zareo tao an'Afrique tao. Dia zay nahatonga le colonisation zany, fanandevozana. Naka Africain ny Amerika, fa zohingo ny tantara fa zany ange tsy ianaranareo any à l'école fa noir tonga tany an'Afrika tany ange, ah non, any Amerika ange nanjaka e! Les blancs nge tena pauvre à côté an'le noir e! Zany tsy ianaranareo any am-pianarana zany. Dia rehefa avy eo tamin'izay tonga zareo naka harena ny Africain, mandrak'ity ny androany, Afrika mbola andevo. Madagasikara mbola bekony frantsay. Ino moa fa teneniko njato amberivo eto ko hoe zay président lany tsy maintsy mandeha ao amin'ny Elysée eo satria maninona? Mi-renouveler pacte le izy monsieur le président son imminence maître moa zany ozy zala président Madagascar reo refa mahita Macron sy François Hollande sy Sarkozy mon maître eh niongana le anakiray ton humble serviteur mi-renouveler ny atao hoe pacte Donc mila ovaina ny vola ariary, mila imprimer-na vaovao indray. Zay nge zatra tsy azonareo hoe à chaque fois misy président lany e, miova mi-imprimer vola ny président vaovao. Ay ay ay, zany ny halalin'ny tany, zany ny halalin'ny tantara, zany ny halalin'ny olombelona, ary zany ny halalin'ny lanitra sy ny fon'Andriamanitra. Henoy tsara ty zavatra ty. Adama sy Eva zany an nanana ny tantarany zany, zareo tsy ohatrantsika ozy a, zareo aza tsisy fotra. Niteraka Cain sy Abel tsy ohatrantsika zao le izy. Zany hoe le création tenenin'Andriamanitra amin'ny Genèse io nge tsy ty tany ty e, tany hafa le izy. Fa bon zany moa mbola lavabe fa minoa an'zany. De za zany an miresaka amin'izao fotoana zao, époque-tsika là maintenant zany. Apocalypse 1, 6. Vakinareo io, et qui a fait de nous un royaume, des sacrificateurs pour Dieu son Père. Io a version Louis Segond io mivoaka amin'ny écran io. Fa version Osterwald 1811, David Martin 1744, Oltramar 1874 miteny version hafa noho io. Hitanareo fa na manao devoir vao tonga mi-pointe aminareo eto a. Oltramar e. Théologien daholo zany, Ostervald sy David Martin zany a, miteny an'izao indray ny anazy, avelao eo le verset io. À celui qui nous a aimés et qui nous a lavé de nos péchés par son sang et qui et qui nous a fait roi, mpanjaka zany, et sacrificateur, io verset io zany tsy ampy ny natao hoe roi. De rehefa dinihana zany ny histoire ao anaty baiboly zany, Israely zany nanana mpanjaka, nanana mpisorona. Donc tsy mitombina io verset Apocalypse un six ny Louis Segond io. Azonareo? Hein? Simple kely, simple kely zany. Salomon mpanjaka, Davida mpanjaka, etc. Qui fait Amin'ny fanjakan'Andriamanitra misy mpanjaka misy mpisorona. Dia zay foana foana moa marihako hoe tsy mpanjaka le taranaka andriana Andrianampoinimerina le izy a, mpanjaka hafa. Aleloia. Vakiko le verset de ho azonareo ity zavatra ity. Avoay nge io sary io e. Io anaran'io olo io a, tadidinareo ty anarana ty. Tadidinareo ty io tarehany io. Anaran'izy io a Edouard Bernay, io olona io, io ramose io. Tadidinareo io anarana io, Edouard Bernay. Afaka tapenareo amin'ny Google eo le izy, mombamomba anazy. Io zany nantsoina hoe roi de la manipulation zany, io ramose io. Mandrak'ity ny androany, ny olona anankiray piéger-n'io ramose io. Tantaran'izy io zany an, tamin'ny 1930 zany, izy zany momba resaka hitanareo le tany an'Amerika resaka beur inona moa sandwich zany. Talohan'ny 1930 ry havanao amin'ny Tompo a, ty mantsy resahiko matetika foana fa hoentiko côté biblique kely le izy. Terre à terre be androany fa lalina ihany le izy. Talohan'ny 1930 tsy mbola nisy olona misakafo petit déjeuner zany teto ambony tany. Fa noho io rangahy io satria nisy problème ny hein hitanareo misy saison morte parfois ianao rehefa mivarotra parfois mandeha ny tsena parfois mijanojanona kely dia le burger à l'époque zany rehefa niditra saison morte zany nanatona an'io ramose io dia hoe ahoana hamarotana an'ity burger ity tout le temps tous les jours Dia hozy izy, vitako mampihinana olona isan'andro an'io burger io hozy izy, fa ohatrinona omenareo anah? Dia nandreketina zany le contrat zany. Dia naka docteur izy, ni-payer-na docteur zany. Marketing e! Io publicité hitanareo matetika amin'ny télé io, piège ho anareo le izy. Fa nareo tsy mbola mahita marketing jet privé mihitsy. Nareo efa nahita pub Jet privé amin'ny tvm ve na amin'ny matv? Hoe ohatran'izao ny vidin'ny jet privé, paty matsiro salone omena anao, tout ce qui est en bas zany omena anao. Nareo efa nahita pub-n'ny Carlton ve na hotel Colbert restaurant amin'ny tvm na matv? Sa vary mitsangana no nomena anao? Publicité na Antsahamanitra nomena anao satria ireny mpihira ireny tsisy ilavana anazy. Zay ny hitanao amin'ny télé sy radio. Dia ny payer ny docteur nivoaka tamin'ny télé, nivoaka tamin'ny journal hoe hum metimety kokoa rehefa mandeha miasa Feno tsara ny estomac. Payena daholo ny acteur le bog bogos reny, payena daholo le zavavy mba manjamanja reny hoe hum alohan'ny andeha hiasa aleo misakafo. Navoaka tamin'ny gazety, navoaka daholo docteur. Nahita an'iny tamin'izay ny vahoaka. Marina tokoa. Comme par hasard, nona tampoka zany ny olona vao mifoha. Enao ny tena marina rehefa vao mifoha, io sakafo nohaninao tamin'ny alina iny mbola ampy hoentinao jusqu'à midi. Fa à cause ny manipulation ny zanarina ny razambentsika, nous voilà. Tamin'ny 1930 zany histoire zany. Mandrak'ity ny androany ny olona mila petit déjeuner. Izy ity mba tsy resahana resahana matetika le zavatra fa izy io nge misy côté anaty baiboly daholo e. Dia tamin'ny 1928 talohan'io nampifoha ny sigara daholo ny vehivavy. Iza moa Marilyn Marilyn Monroe reny navoaka tamin'ny télé foka sigara. Maka olona anakiray malaza zareo ohatra, ohatra hoe olona anakiray Madagascar hoe iza ohatra malaza, de payeko vola le izy mivoaka amin'ny télé, mivoaka amin'ny gazety hoe na mivoaka tomobile hoe mifoka izy, de rehefa avy eo zany matoa le olona anakiray malaza zany manao an'izy iny za koa nge tokony miditra amin'iny e, sinon ianao personne. Raikitra ny fifohan'ny vehivavy sigara amin'izay. Lehilahy fa nampifohany sigara. Dia rehefa avy eo tamin'izay, mbola io rangahy io ihany niteny hoe ampifohako sigara indray koa ny tanora. Ohatrinona, firy millions indray omenareo anah. Misy karazan'olona ireny malaza ireny omena 500 millions de dollars, ohatran'i Sylvester Stallone ireny, juste mitazona mal- sigara Marlboro. 500 millions de dollars rangahy ty a! Juste mivoaka amin'ny pub hoe. Tokony mba omen-jareo anah zany. Za mety na dia un million de dollars fotsiny. Ohatran'izany ny fandehan'ity. Raikitra amin'izay ny tanora rehetrarehetra mandrak'ity ny androany. Dia tsika aty aoriana aty rehefa miaina tsy fantatra akory hoe avy taiza io zatra mahazatra antsika io, avy taiza io? Io nge tsy fantatra e, satria tsy mikaroka, satria tsisy information, tsy ampy le données, tsisy zatra traiter-na, comme tout le monde misipa any am-pianarana, za koa misipa. Exemple anakiray fotsiny ireny fa be da be zatra nataon'izao tontolo izao itsika nilomanao. Firy ny olona niteraka nisara-bady, firy olona nisipasipa tany am-pianarana, firy olona anankiray manao an'izao ry rianina e, dia za koa manao an'izao, satria maninn? Foana poakaty io âme io, io âme io zany araka ny teneniko tamin'ny ladilasy io, mila teny izy io, mila azavaina izy io, mila hita maso izy io, dia rehefa avy eo mi-influencer anà ilay izy. Isika tsy zanaka pasteur bien sur, tany am-pianarana tsika, izay zavatra ataon'ny namana averintsika, izay zavatra hitantsika amin'ny télé averintsika, izay henontsika amin'ny histoire averintsika, nous y voilà amin'izay dans un problème pas possible satria maninona tonga Jesosy ny an'azy ara-panahy fa tsy araka an'izao tontolo izao. Ecclésiaste 10, 16 Malheur à toi, pays dont le roi est un enfant et dont les princes mangent dès le matin. Hein! Malheur à toi hozy ny baiboly. Ianao vao mifoha maraina tonga dia efa petit déjeuner. Ça vient de quelque part. Za hatramin'izay tsy zatra misakafo maraina zany fa juste maka dite de vita. Za raha vao misakafo maraina midi aho tsy mahavita misakafo. Ho anareo Madagascar ao amin'ny eglise Cha io antanio mamako zany. Ady tamin'ny zokiko foana zany. Alina foana aho vao mihinana tapa-mofoko ohatran'izao fa za tsy mihinana mofoko maraina hatramin'izaho vao kely mandrak'ity ny androany. Inona moa no nampiady tao zany? Le mofonao le tsy hohanina maraina iny manjavona izy rehefa hariva, ianao le noana rehefa hariva iny manjavona le izy. Eeh. Inona zany tenenin'ny baiboly zany? Ianao zany vao mifoha ve de sakafo? Verset verset 16 verset 17 Heureux toi pays dont le roi est de race illustre. Manana ny maha izy azy et dont les princes mangent au temps convenable, au temps convenable. Ahoana izany fiderana? Hum. Ianao izao nijanarina nomena régime anankiray hoe ndry mandeha misakafo anatin'ny iray andro. Oh rangahy ty e, fa haninona zany ange pas possible mihitsy e. Mihinana maraina, mihinana midi, mihinana alina. Ah oui! Dia hozy Bozo moa zany rehefa mba nikarokaroka izy iny hoe hanina de consommation nge eto ambony tany e! Poussena ianao hi-consomme. Et puis ianao voky tsy fanta tsy fantatra faty fiaviana avy any ty dessert ty koa. O rangahy ty ianao nga tsy voky vary inona mbola mila Zay nge gaga be vao niaraka tamin'i Meva e! Nahita an'izany hoe efa voky hono izy fa mbola noana quelque chose sucré. Fa ahoana moa toa za rehefa voky ty kiboko ty voky ty que ce soit sucré que ce soit salé que ce soit inona moa le crème anakiray sady tsy sucré sady tsy salé crème chantilly za rehefa mihinana vary a mihinana vary voky aho fa tsy fantatra fitaiza fatin'io dessert io bon fantatra ihany moa zany de nahazo an'io malagasy hoe mila dessert fa tsy voky tsara hondry hum Dia hozy ny Baiboly amin'izay, Race illustre, hozy izy, et dont le prince mange au temps convenable pour soutenir leur force et non pour se livrer à la boisson. Ahoana? Tsy mbola noentiko mihitsy ity verset ity hatramin'izay e! Eh? Resahako foana hoe, au fait, izay aty andafy aty, izay ato amin'ny say izany, ndre mandeha misakafo isan'andro. Nanaraka nanaraka maladie-ko daholo zareo satria mantsy za zany rehefa converti zany aho au fait remise en question daholo mantsy connaissance-ko sy zavatra fombako hatramin'izay fa maninona mila misakafo intelo fa maninona mila misakafo in'izao fa nga tsy vita hoe decaleko 15 heures ohatra misakafo indray mandeha rahampitso indray misakafo. Fa iza no ni-formater ty fombantsika ty e? Mahatonga hoe tsy maintsy zao a, tsy maintsy zao. En fait ny remise en question ohatran'izany, zay mantsy le zavatra azavaiko hoe io resaka âme io, donner omenanao ihany fantany sy ny traitement ato ihany no afaka traiter-n'le cerveau en tant que ordinateur. Zay mahatonga antsika hoe mila mi-change logiciel tompoko ô. Satria maninona? Le apokalypsy zany miteny hoe nanamboatra antsika ho fanjakan'ny mpanjaka sy mpisorona. Deuteronome 28, 13 L'Eternel fera de toi la tête et non la queue, tu seras toujours en haut et tu seras jamais en bas. Voilà zany. Dia ahoana ianao hiditra amin'izany fanjakana zany alors que le fatifaty nomen'olona anao amin'ny marketing tsy afaka anao? Ahoana ianao hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra alors que ianao no programmena ohatran'ny robot tamin'izao tontolo izao alors que ny tenin'Andriamanitra miteny ho lasa lohany ianao fa tsy vodiny. Tu seras en toujours en haut qui fait araka hiran'ny rain'zareo teo ireny ny attitude-ko. Maninona lesy teo? Determine mon altitude. Teo any ambony ve ianao? Marihako, averiko indray mandeha, zahay tsy niresaka mihitsy alohan'ny toriteny fa hira zay ataon'zareo mifanaraka amin'ilay toriteny notorina. Mahagaga ny Tompo. Za zany ho any ambony. Za zany ho lohany. Fa ny fombako nge mi-determiner ny niveau an'ny ahavoko e. Ben oui! Soit ianao ry ambany, soit ianao noble, soit ianao manan-kaja, soit ianao ry ambany ry, raha manan-kaja ianao, rehefa mivoaka ianao mba manaova costard ohatran'ny olona manan-kaja. Satria io lohany io ry havanao amin'ny Tompo a, manana vision, manana champ tsy hitan'olona aty ambany io. Manana champ de vision izy io. Olona anankiray amin'ny Carlton io mipetraka ary ambony ary mahita zavatra ary Anosizato ry sy any Itaosy. Na tsy any Itaosy fa eo aiza lalana Itaosy le eo amin'ny digue le lalana inona moa le quartier Andavamamba. Fa ianao mipetraka aty amin'ny rez-de-chaussée-n'ny Carlton ange, mpanala vola eo amin'ny sy bord de lac Anosy ny hitanao, ianao tsy mety ankoatran'izany. Trottoir ny hitanao, hazo ny manakana anao, tsisy zavatra hitanao, fa olona anankiray ary mipetraka ary ambony mahita izy voir ary Antanimena ary, voir ny vato mihitsy mety hitan'ilay avion vao hi-décolle satria le altitude-n'ilay olona ambony. il est en haut donc ny fombako mi-determiner ny ahavoko, mon attitude determine mon altitude, dia rehefa avy eo mbola misy vitesse de croisière ao an, aza adino mihitsy zay donc ny olona ho la tête zany ange manana vision large be, vaste be, le horizon zany an misokatra fa malheureusement moa isika kofona le la tête amin'ny amin'ny vatantsika zao, ty la tête-ko ty nge tena mahita zavatra fa tsy ny tongotro e, na le vato tsy andringana anazy ange mbola va ty mibaiko anazy e fa tsy tongotra. Zatra ny ataon'ny tongotro fotsiny hoe rehefa mi-sentir hoe mangatsiaka na mafana na marary izy, zay izy vao mampafantatra an'ity fa rehetra rehetra aty daholo ny mahita. Donc ty zany rehefa vita zany ty, rehefa vita ty zany, fini le corps, de zay zao anisan'ny tena tiavan'i satan mi-attaque ny atao hoe lehilahy. Lehilahy rehefa Vo attaquer ny tokatrano fini taranaka an'io izy taranany fini satria lehilahy no la tête ato aminay izao hoe zany tena taquer-n'ny devoly. Enao lehilahy zany hoe futur roi futur leader ny fianakavianao enao nge no tena attaquer-ny e vao vita le la tête fini io alléluia. Zay ny intro a, j'espère que azonareo zay.